Toy izao ndraiky havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Ankohonana voataha ny ankohonana olon'i Kristy. Ny finoanao an'i Kristy dia antoky ny famonjena anao sy ny ankohonanao. Araka ny ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko faha-16 andininy faha-31 amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Minoa an'i Jesosy Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Ho voaporofo fa olona nantsoin'ny Tompo handova ny teny fikasana ianareo. Araka ny ao amin'ny Asan'Apôstôly toko faharoa andininy faha-39 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Fa ny teny fikasana dia ho anareo sy ny zanakareo, ary ho an'izay rehetra lavitra, na iza na iza antsoin'i Jehovah Andriamanitsika hanatona azy. Fikiro dia hihaino avy hatrany àry izany e! Vavaka isika. Ray ô, sambatra aho fa nantsoinao hiverina aminao. Sambatra aho higoka ireo teny fikasana izay efa mendrika ho ahy sy ny ankohonako. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta. Amen. Mandra-pihaona tompoko ô.